Zaza vavy kely mena vava mbola vao teraka no hitan'ny fokon'olona teto akaiky ny CSB mahavoky atsimo ny alakamisy fahafolo ny volana aogositra tamin'ny efatr'ora maraina mbola velonaina soamantsara ity zaza ity tamin'ny efatr'asany napetrakinolo tao dia zay amizay moa ny foana hita azy ny paipaiky tse itompo ny tontonoanany ny paipaiky tse zay itanenay zany hoe ianao Sintena mihitsy izy. Dia tonga dia niboaka amin'izay zay lafa preny igny jere zaza kely eo. Zaza io zany kiki nitomany andesinay amin'ny CSB. Dia nahitany rasazy tao amin'izay izy. Nahitany rasazy tao dia nijerena dia nakaiky presidan tany rasazy polisy vehivavy izy. Nariany teo fa tsy raha namendy zany. Tsy niandranay fa iny paipaiky dikan'izay zany hoe io misy raha eo fa vonjeonareo. Mbola nahitana tadipoitra ny teo amin'io zaza mena io raha ny fanazavan'ireo olona izay nanatro maso ireto olona tsara sitrapo ireto no nandray azy sy nanao ny fikarakarana rehetra Tsy hita popoka ny ray aman-dreny ilay zaza nisy nahita taorian' ity zavantranga ity nilaza fa vonona ny hitaizany io zaza mena vava io reto olona ireto raha toa ka vita ara-dalàna ny fikarakarana ny taratasy rehetra sy ny dingana izay tsy maintsy atao raha ny fanazavan'izy ireo